Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Aza amelana raha tsy fantatry ny Tompo fa mila Azy ianao olony. Jakoba tsy namela an'Andriamanitra raha tsy nitahy azy. Araka ny voasoratra ao amin'ny Genesisy toko faharoa amby telopolo andininy fahafito amby roapolo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ary hoy Izy, Avelao aho handeha, fa efa mazava ratsy ny andro. Fa eo kosa Jakoba, Tsy havelako handeha ianao, raha tsy tahinao aho. Niaiky ny heriny ny Tompo, ka nanontany ny anarany, araka ny voasoratra ao amin'ny Genesisy toko faharoa amby telopolo, andininy fahavalo amby roapolo sy fahasivy amby roapolo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary hoy Izy taminy, Iza moa ny anaranao? Dia hoy izy, Jakoba. Ary hoy indray Izy, Tsy hatao hoe Jakoba intsony ny anaranao, fa Israely, satria efa nitolona tamin'Andriamanitra sy tamin'ny olona ianao ka nahery. Jakoba koa torak'izany, nanontany ny anaran'ny Tompo. Araka ny voasoratra ao amin'ny Genesisy toko faharoa amby telopolo, andininy fahatelopolo, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Dia nanontany Jakoba ka nanao hoe, Masìna ianao, lazao kely izay anaranao. Ary hoy izy, Ahoana no anontanianao ny anarako? Dia nitahy azy teo izy. Ary ianao? Sahia midongy ny anjara tsara mendrika anao. Mandra-pihaona tompoko ô!